Fanta. Carcou, tu es fantatou, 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 fantatou. Tombe classe, tombe couvavi, mila fifantouana matra aviatiam narofa, anumpkani la lau fantatou. Ni panafana ni ftona, tambi, rakutar manana. Miaraba nou, manaraka ni fandarana fantatou, la lau fantatou. Miaela va ti amni farsa mena pe ti amurndava salama retupko la lofanda tru la lofukarni ONG lalana va tsin fondrin europeana vol zay mampafantatra anao ni sosy andraikitra maolpirenena anao ekipa telo samtazana larana voalohany izay no ifanintsana andray iza no any amin'ny dingana famararana raisika ireo ekipa ireo izay samy ekipa mbola mitondra ny anarana baobaba ihany dia anarana siantifika ny baobaba izany a dia ho raisika izy a ary iteny ny anarany iteny ny anarany a ary a iaraba fotsiny a atsika mpanaraka ny fandarana alefa ary a ny anarako dia faniry miaraba anareo rehetra manatrika an'izao fotoana izao ary mirary soa mba tratra ny farany mba isiany isiany kilalao fantatro ary mba isy kilalao fantatro koa amin'ny heritaona satry ya manaraka zoze miarabatsika rehetrehetra any an-tokantrano manaraka ny lalao fantatro ary manasatsika manaraka azy hatramin'ny farany eka i Orlando faly miarabatsika any an-tokantrano rehetrarehetra dia maniry antsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany dia mahafinaritra ilay fandarana jereva taolona raha ny an-tokantrano any sotra to izay ny ekipa gregory ekipa madagascariensis mitiavina no anarako miaraba anareo mijery ny televiziona malagasy izahay rehetra miaraka amin'ny ekipa fantatro mirasoanareo koa izahay mba hatratramin'ny farany nantenaina miaraba ny rehetra mpanaraka ny lalao fantatro ary misaotra azy ireo fa tena mampitombo fahalalana clairement miaraba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fantatro na eto Morondava na any amin'ny faritra rehetrarehetra manaraka ny televiziona malagasy manasa antsika rehetrarehetra hatratra amin'ny farany misaotra tompo misaotra madagascariensis andanse sonia ilay anarana mame iny baobaba karazany valo misy eratany izay eny nafinreo a dia eto madagasikar adanse sonia loloha ny anarako miaraba antsika rehetra mpanatsika ary miaraba any koa ny atokantrano izay manaraka ny televiziona malagasy sotoko kongina ny anarako dia mbola faly miarabana ko izay mpanaraka tsy tapaka ny lalao tsy fantatro izay amin'ny TVM mirakosoanareo izay mpanaraka ny lalao sotra to charle ny anarako miaraba antsika mpanaraka ny radio madagasikara sy ny amin'ny televiziona malagasy amin'izao lalao fantatro izao sotra mankasitraka ny adanse sonia mankasitraka ny ekipa telo a miraro soa anareo a ray aminareo a no anoy any amin'ny dingany famaranana fanjoina ny fifidianana izay no hahevitrintsika ao anatin'ny fizotry ny fifidianana nisy baobaba foana ny araka tamin'ny lalao fantatro iotazantsika ao arinan'ny sehatra io a amin'ny sary takony reto angambany mety miondrika kely efa misy baobaba foana miaraka aminay a
taiza na lea fa tatia mena pemonte na ita niava kwe misi karazan tel peso wa se tita va tete afarcha mena pe saya na piava kanti farcha mena peiti ni ptsara lalawatsika ndre matote zireto mata le serasera bianco ary ndre matote ary paske responsable la communication KMF Knoe Morondava. Fanjoina ny fifidianana fantanina azahoana isaray valina vetrany olana lehibe mampiasa ny sain'ireo teknisiana ny fiarovana ny morodranomasiny Morondava fantratry n'ilay atao hoe érosion littoral, izany hoe kao ny ranomasina ny morondranomasina ka misy ampahantanàna no efa lasa. Tamin'ny taona oviana no nanaovana voalohany ny fotodrafitrasa fiarovana ny morondranomasina teto Morondava. Andao Sonia. Tamin'ny folo amby roa arivo. Folo amby roa arivo. Tamin'ny enina amby sivifolo sy sivinjato sy arivo. Zay tena marina tenenina? Ah, efa tapitra fotoananareo Madagasikara indrisy. 2010. Tsy marina. Grégory sisa tsy niteny tamin'ny taona oviana no nanaovana voalohany ny fotodrafitrasa fiarovana ny morondranomasina teto Morondava. Grégory. 2011. Tsy marina. Taona efatra amby dimampolo sivinjato sy arivo. Rehefa tonga aty Morondava ianao, eny e, na hoanimponina eto Morondava makery amin'ilay ofisy du tourisme ery Anosikely ianareo a, dia malala bebe kokoa momba an'izay. Misy trano eva kely aho a, tantara momba an'izay zavatra izay. Isaray a tsiponina aretina amin'ny fandray amin'ny rano miparitaka be aty amin'ny faritra Menabe ary mahatonga ny olona mipipira Madagasikariensis. Pilary Jose. Isaray. Marina. Amin'ireo aretina rehetra azo avy amin'ny rano a, dia ny Pilary Jose ihany any tsy vokatry ny fisotroana rano fa vokatry ny fikasoana amin'ny rano. Misy ilay sifotra kely mitsofoka amin'ny hoditra no mitondra ilay aretina. Isaray a, azakazaka ity a, Isaray inona ary izany? Tongony efatra nefa izy tsy mandeha raha tsy bataina. Madagasikariensis. Latabatra. Inona? Latabatra. Isaray a ho an'ny Madagasikariensis. Fanjoina ny fifidianana valina vetrany araka ny ofisim-pirenena momba fizahatany isa telo a dia ny taona valo amby roa arivo no ny roborobo tsy nisy to azy any za ny fizahatany teto Madagasikara. Raha ny tarehimarika ny jerena teratany inona ny tena mbola betsaka mitsidika amin'ny Madagasikara teto? Andansonia. Frantsay. Isa telo a ho an'ny Andansonia. Frantsay a marina. Folo amby dimy arivo sy fito alina sy telo hetsy ny isan'ny mpizahatany tonga teto amintsika tamin'ny taona valo amby roa arivo. Eo amin'ny fitopolo isan-jaton'ny mpizahatany eto Madagasikara dia frantsay ary manaraka azy ny italiana. Ny an'ny nosy Maurice kosa tapa-taona dia efa mahatratra enina hetsy mahery amin'ny mpizahatany tonga any. Isa telo. Isa telo maimaim-poana. Alefa Gregoria. Rehefa mamangy marary eny amin'ny hôpitaly dia misy ny zavatra tsy azo atao mba ho fitsinjovana amin'ny marary vangina. Sy marary hafa milaza ohatra roa amin'izany. Tsy mahazo mifoka sigara. Raha izay. Tsy mahazo mitabataba. Tsy mahazo mitabataba dia. Manaja ny lera mangina. Mangina. Manaja ny lera fa mangina. Isa telo ho an'ny Gregory. Manaja ora fa mangina. Tsy mitabataba, tsy mivangongo eny amin'ny efitry ny marary fa mampiana rivotra iainana, tsy mandefa telefonina, tsy mikilakisonina, tsy mifoka sigara. Isa telo a ho an'ity fanontaniana manaraka ity a valiana vetrany. Araka ny didi tsy volana larana faharoa ambenimpolo fito amby folo amby zato tamin'ny folo oktobra roa ambenimpolo sivinjato sy arivo kasika ny fitantanana ny raharaham-pivavahana hoatrinona ny tokony homen'ny fanjakana ho fanampiana fiangonana anankiray? Gregory. Tsisy. Eny. Zero ariary. Zero ariary. Tsisy. Zero ariary marina. Tsy
tsy manome karama na fanampiana rabola ny atokom-pivavahana ny fanjakana. Miady ny lalao antsika raha ihany no any amin'ny dingan'ny famaranana. Misy valiny azo safidianana, fanontaniana azo onisa roa. Misy valiny azo safidianana. Nisy fotoana Tananarivo no ny antsoina ny renivohitr'i Madagasikara tamin'ny fomba ofisialy. Nanomboka oviana no novaina ho Antananarivo indray izany. 7/77 ve? 5/77 sa 8/77 voaveriko a? 7/77 ve? Sa 5/77 sa 8/77 Madagascariensis 1975. Zay ny tsomarina voalohany a? Grégory 1947. Zay ny tsomarina faharoa? Attention a? Ha? 1960. Isaroa ny Attention a? Ye, misy ny fifantsiana ao anatin'ny sampilalao a, amin'ny fandosoana natao a. Toy ihany lalao antsika. Lalao kely indray antsika fa azo safidianana ihany ny vali teny amin'ity. Isaroa ny adino, fanjohiana ny fifidianana ny lohahevitrintsika. Mpitondra fanjakana jadona nitondra ny Silia ny taona 7/79 hatramin'ny 7/79 ny jeneraly Augusto Pinochet. Izy no nitarika amin'ny fanafiana ny lapampanjakana ndraiky amin'ny 10/09/1979 ka nandrodana ny mpitondra voafidy ny Stao Chili. Iza io filoham-pirenena naongan'ny jeneraly Pinochet io? Salvador Allendeve sa Michel Bachelet sa Eduardo Montalva? Andansonia. Salvador. Isaroa ho an'ny Andansonia. Salvador Allende. Anetso maro ireo siliana nitsoaka ny Chili nandritra ny fotoana nitondrany Pinochet satria natahotra ny famonoana sy ny antso-jay ataony ity farany an'izay manohatra azy rehetra. Mbola misy valiny azo safidianana a? Azahoana isaroa. Madagascariensis. Lastik. Ny vomera mampitoetra ny fandriam-pahalemana. Rantsana anankiray eo anivon'ny firenena mikambana. Dia mitady izay fomba rehetra hampaharitra ny fandriam-pahalemana eny amin'ny firenena izay vao avy nahitana korontana. Ankehitriny dia misy firenena afrikanina enina izay ao anatin'ny lahadinika ity vaomery ity ka hifantohany manokana. Izy amin'ireto firenena ireto no isan'izany. Mali ve? Sa Somalia? Sa Burundi? Andansonia? Mali. Ha? Mali. Mazo milalao ny ambiny? Madagascariensis? Burundi. Ha? Burundi. Matahotra ve nareo zao diso? Tena mafy e? Burundi. Isa roa ho an'ny Madagascariensis. Ny dimy ambiny a dia Sierra Leone, Guinée-Bissau, Liberia, Repubblika Centrafricaine. Ny isa antsika dia 7 an'ny Andansonia, 6 an'ny Grégory ary 4 an'ny Madagascariensis. Izay ihany koa tonga dia hitsimbadiantsika avy hatrany a ao amin'ilay fisintomana an'ilay vatakely akana an'ilay teny anankiroa.